Copier coller. Oh oh, hey, oh no. Yeah. Hey, yeah. Copie, copie, coller, copie, copie, coller, copie, copie, coller. Copie, copie, coller, copie, copie, coller, copie, copie, coller. Miavany atsimo avaratra andrefanany ny antsinanana tonga eto izany Kitabokoratsika sy ireo tomany tatao akivy efa fomany izany Fialamboly marina izany fanabeazana de tanjony ihany ho tsaroana foana ireo fotoana soa zay nampitombo fifankazahoam-po. Oyole kopikuliza oyi Bifetu fetu bakachimbagidele koyele ayange Daholo ho an'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra tsy ankanavaka hatreto Madagasikara ka hatrany ampita dia manentana antsika rehetrarehetra mba hifidy an'i Copie Coller Jean Aimé amin'ny 19 novembre zao any amin'ny Collégium ny fotoanantsika. Tongava maro be fa seho mahafinaritra be io a! Sady zay efa niomana be mihitsy zay tamin'iny nemotra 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 kely iny teo iny a, dia nangalanay souffle tsara zany iny, ka zavatra tsara be mihitsy no aseho ao ny Copie Coller Jean Aimé a, ho antsika vahoaka rehetra rehetra zay tonga ao amin'ny Collégium, tsy aleo mahita toy izay tantaraina amin'io fotoana io a, misokatra amin'ny enina ora ny vavahady a, dia tonga aloha ianao dia mahazo place tsara be ianao, misy tsakitsaky isan-karazany ao, tsy mitondra sakafo avy any ivelany ianao fa misy zavatra zay ilainao rehetra rehetra, Rehefa tonga ao ianao amin'io dia manentana antsika rehetra rehetra zany hatrany avelany iray manontolo any coucou daholo nareo an mba fidio copie coller Jean Aimé dia ho an'ny namako rehetra rehetra ao amin'ny FB coucou daholo koa nareo tsy voatandriko eto daholo nareo rehetra rehetra. Posiza la zanakanareo zandrinareo zafinareo eh fa agnano raha manjary za amin'io za ko posenareo par sms za matoky fa tsara mitsy raha ataoko amin'io io tsy hangala baraka re matokisa nareo fa io tsy ho afa baraka zanaka Sofia Diana zany satria fainareo Diego magnano raha zalahy eh karakara zegny fô magnantegna posenare zaho zanaka Antsohihy Dallas jiaby karana jiaby mahay copie coller JDKL ambanivolon'i Antsohihy Sofia jiaby. Miarahaba antsika rehetra izany mpanaraka ny fandaharan'ny TV Plus Madagascar na ny eto an-toerana na ny any ampitan-dranomasina. Découverte Prima manoloana antsika, tonga aty ny fotoana amin'ny alahady faha 19 ny volana novambra eny amin'ny Coliseum Antsonjombe. Manentana antsika ho tonga maro amin'io fotoana io ary mbola manentana antsika ihany koa hifidy ny DC Espace Prima amin'ny laharana 0 32 32 1 2 3 4 5. Grande finale amin'ny dimanche dia mbola miangavy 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 betsaka antsika jiaby hifidy an'Andraika dia merci beaucoup koa ho an'ny famille-ko jiaby izay manohana anahy na depuis tamin'ny voalohany ka hatramin'izao tatra ny tanjona miakatra Antsonjombe tsika dia ataontsika amin'ilay be io dia aza adino KP Espace Arina amin'ilay numéro mahazatra antsika 032 32 1 2 3 4 5. Mbola manentana antsika rehetra mba ho tonga maro, indrindra fa indrindra fa antsika eto Antananarivo mba ho tonga maro any amin'ny Coliseum ka aza adino ny sms amin'io fotoana io KP Wawa 03 amin'ny numéro 032 32 1 2 3 4 5 ka dia manentana antsika rehetra mba ho tonga maro be. Ka zao manahaka amiko Barizana manokana dia mampanantena antsika vahoakan'i Morondava sy vahoakan'i Malagasy iaby iaby tsy vaky volo fa amin'io 19 io zao dia vonona hanome fety sy hafanana kilalaka cent pour cent tokoko amin'io ka ka malahelo nareo ka raha nareo alahelo aho fa tsy pazonareo rano zao la hiala amin'ny tanàntsika atiky satria raha liako agny io hiaro voninahitsy ny Menabe fa tsy voninahitsiko manokana ro andesiko fa voninahitsika tanàntsika Menabe ary eto koa zao dia mangataka antsika iaby iaby amin'ny alalan'ny sms foana ataovinareo betsabetsaka sms tsika Morondava fa vonona zao Barizana hanome zavatra mahafahampo antsika iaby iaby ary zao angatahako eto ataovy maromaro ny sms tsika la ohatry anao mana puce raiky. Afaka alefanao amin'ny zéro 32 la orange zéro 32 32 un deux trois quatre cinq. Magnentagna antsika jiaby izay ho avy te hahazo place tsara agnatin'ny amin'ny banja be io, miavia marandraigny amin'ny six heures na six heures et demi eo fa misokatra vavahady aviantsika eo, efa misy billet zay vita tonga dia efa mahazo billet ary efa miditra agnatin'ny banja malalaka be eo. Ke zay zay fa magnentagna anareo ho avy ho avy mba bonne bonne heure zegny e, mba amizay nareo tsy tery place mba tsara mahazo place zay tianareo jiaby. Na ny avy eto an-toerana na ny tsy avy eto an-toerana na ny avy any amin'ny faritra, za tsy miteny hoe Antsirabe irery fa Madagasikara mihitsy satria mino aho fa mety misy tia ny zavatra ataoko ankoatry ankoatry ny Antsirabe. Dia manentana antsika rehetra rehetra izany hisafidy anah amin'ny lahady amin'ny alalan'ny sms amin'ny numéro zéro 32 32 un deux trois quatre cinq. Da ho tsara ary ho tsara ho tsara ny zavatra ho hitanareo agny amin'ny Coliseum. Raha toa ka misy repos agnatin'ny une semaine zay zahay de hahita zavatra tsara nareo. Merci. Akory aby lahy Mbarakaly e! Copie coller Pierrot Matatagna mino areo ito? Raikitra ny finale amin'ny faha 19 ny volana novambra ho avy izao an! Ho an'ny sena marobe, miangavy eto Mananjary an, Vatovavy Fitovinagny an, Malagasy iray manontolo an, na mipetraka eto an-toerana na any ivelany ndre andafy any. Magnantena ny sms avy aminareo aho eny Tsonjombe an, sms an-tapitrisa matetika fangatahiko aminareo hatramin'izay an, tohizo zalahy izany sms izay an, mba hahatonga anah handeha andafy. Ka dia manantena rô eny amin'ny Antsonjombe a, amin'ny faha 19 ny volana novambra zay, vonona hanome raha faran'izay tsara ho anareo a, copie coller Pierrot Matatana, alefaso ny sms KP espace Pierrot Matatana. Mangataka zaho ato amin'ny fanavanareo anakay bakagny bakagny, tovogno ndraiky gny asy sms e zao fa mbo mitohy raha toy araka ny fanavanareo ahy, tsy manavaky zay iaby ary volagnonareo iaby nagnolo antanà agny. Eh zaho mbo hitohy am finaly zaho tsy lira iato. Za vonona foana hanome ny tsara rehetra aty amiko a, dia anareo koa tiako nareo mba hiezaka mba tsy hoe en décourager anah fa ianareo no mba antony isika eo a, sady zavatra mahafinaritra be no entiny eny ambony scène a. Raha tsisy moa nareo a dia iza no afaka omeko an'izay eo a fa mahafinaritra be io reto a dia mba tohano zaho misaotra be. Ahoa aby tsika Faly miarahaba antsika iaby ze magnaraka ny fandahara Copie Coller Agnarako moa zany Andry Andrianavao Découverte Madagascar Dia eto zao manao fisaorana antsika iaby ze nanohana anakay bakany izay depuis premier jour tsy ankanavaka izay na baka Madagascar eto na baka ivelany agny tsy ataoko ambanin-javatra be satria tena be tany niaviako dia eto zany zaho mbô manamafy ny amin'ny 19 novembre 2017 ela niambenantsika ny finale zay fa amin'io zany vao tena ho vao ka manentana anareo zany ho avy maro amin'ny lahady io andro lahady io fa misokatra amin'ny enina maraindray varavara dia fa efa misy sakafo fa tsy misy hoe avy dia manentana anareo zany mba ho tonga maro amin'io andeso ataovy izay mahafalifaly fa tsika hifaly amin'io zaho koa mampanantena anareo raha tena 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 baka agnamiko ato zany hameko anareo amin'io hampiseho anao hoe découverte anjanakay zao. Fanentanako aminareo moa Majunga, ze ho avy na tsy ho avy tsy manino fa ze tsy ho avy moa tohananareo amin'ny sms zaho fa ze ho avy zaho vonona hanao raha masaky soa zaho amin'io na Antananarivo na boaka Antananarivo na Majunga na Toliara ataontsika masaky mihitsy io zany. Zay koa moa fa nomen-dreo le temps mba hisiana répétition ty tonga de ataonao ataonay mafy mihitsy satria efa nomena fotoana malalaka mihitsy zay hanaovana répétition. Eka, faly magnano chorale antsika retraretra mpanaraka an'ity TV Plus ty amisia lera sia. Iaho moa zany dossier Emilien. Avy aty Vangaindrano, voafidy tao Manakara, misolo tena an'i Manakara zasy aho. Magnetagna antsika agnaby rô satria ovagna amizay ty raha ty, ela nandingasana azy zay, ovagna finaly zasy, finale coupe de réussite découverte amin'ny 19 ny volana novambra ty, zany hoe amin'ny alahady herinarivy zasy. Ndre da hagnano kokovokokovo fa amignegny an'ito ambonin'ny scène igny ary da hikokovokokovo da to nefa raha tsisy fanohagnanareo zash amin'ny alalan'ny sms da miandrandra ny fanohagnanareo iaho zandrinareo iaho zananareo iaho zafinareo tohagninareo ro iaho amin'ny alalan'ny sms ny fanohagna zany efa fantatsika aby avao moa numéro zash andefasagny sms da Tegna asika havagna aby na anay misy anazy na andafigna agny na Madagascar teo lasteo eo isika Vangaindrano atoa agny isika Manakara agny magnategna anareo rô mba handefa sms amin'ny faha 19 ny volana novambra io handefa sms DC Emilien. De courage zany tsika fa final tsy maintsy raikitra. Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano amin'ity andro androany ity découverte Rosana. Tonga indray ito fotoana niandrasantsika ny grande finale ny copie coller sy ny découverte Madagascar izany. Nareo efa sasa-miandry izay koa efa vonona dia manentana antsika rehetra rehetra ary ho tonga marobe ny amin'ny Coliseum amin'ny faha 19 volana novambra izao. izay hanatanterahana izany grande finale izany dia manentana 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 ny vahoaka rehetra rehetra maneran'i Madagasikara mba ho tonga daholo amin'io fa hanolotra seho miavaka milay be ambiance be zay amin'io dia hiaraka hiaina mivantana an'izany finale izany tsika hiaraka hitaintaina eo hiaraka hitebiteby eo miaraka mifaly ihany koa. Dia manasa antsika ho tonga ho tonga marobe hanotrona anay. Amin'ny ora sasany dia efa misokatra ny vavahady a. Dia 3000 ariary fotsiny ny fidirana. Misy artiste marobe kokoa tonga ao amin'io a. Dia manantena ny fahatongavantsika rehetra rehetra. Dia mangataka amintsika ihany koa aza adino ny mandefa ny sms any amin'ny zéro 32 32 un deux trois quatre cinq a, ny code DC espace Rosana a. Tsy miova ny fitsipiky ny lalao a, tsy miova ny fomba fandefasana ny sms a, dia nareo sisa ny andrasana e, manantena ny fanohananareo a, manantena be dia be anareo fa nareo izay efa nanohana hatramin'izay sy izay mbola hanohana dia efa isaorako eto sahady a, fa Rosana manokana dia mampanantena zavatra milay be amin'io a, mampanantena zavatra plus noho ilay efa vita taloha dia mampanantena koa fa tsy handiso fanantenana anareo amin'ny 19 novembre ary ny fotoanantsika eny amin'ny Coliseum. Dia tongava aloha nareo amin'ny fotoana izay omen'ny TV plus dia aza kivy fa zay eo foana, vonona foana izay hanao izay izay mahafaly antsika rehetra dia hoentinay foana ny mozika ho any any an-trano rehetra any ny farara ataoko mafy fa aza matahotra dia ny any Mahitsy ihany koa nanafatra hoe mba teneno izay dia kopa-tanana ho anareo aho dia Zay babay daholo. Salama daholo ô! Ho anareo tonga ity ilay fotoana izay ela niandrasantsika izay mankafy an'i copie coller dia amin'ny 19 izany ny fotoanantsika amin'io amin'ny enina sasany mivoha vavahady dia tongava maro nareo eto Antananarivo na any amin'ny faritany na any ivelany fa betsaka ny artiste izay hanafana an'io zavatra io indrindra indrindra ny copie coller tsirairay avy na ny decouverte ihany koa ara dia tongava fa hanome zavatra ho anareo ny tenako izay manao copie coller Lola ka raha toa ka hitanareo fa mety ny zavatra nataoko dia mangataka ho anareo koa ny mba hifidy anah fa hanome zavatra mahafinaritra sy izay mpankafy an'i Lola ny tenako ary tsy hanala baraka ny olona izay alaiko tahaka ihany koa dia mankasitraka mankatelina ho anareo mpankafy copie coller manjam-peona tompoko a! Amin'ny 19 izany ny fotoanantsika e! Osiotse! Ao ny fotoantsika amin'ny 19 novambra io ho avy izao amin'ny momba ny finale io découverte de Madagascar. Tapany marandray moa zao artiste magnafana ao. Agny ny copie coller sy découverte horignandro. Io atao mitapôlaky io, laha aminahy manokagna eritreritiko zao da tena tena vonona tanteraky aho hoe tena hampirevy tena hanao an'izay faran'izay takatriko aho. Eh, izahay fa da angataha Nagnahary ambony ao moa hoe tena ah ao Zagnahary mba ataovy soa hampirevy ny longoko, ray aman-dreniko, zaiko amin'io Coliseum io. Da tena vonona tanteraky aho fa matokisa anareo vahoaka iaby. Zay gny tiako tsaray zay. Tahio antegna fa gnan'olo tsy omeny. Hanomboky marandray io, marandray amin'ny amiaina fa mivoha vavahady ao. Ao gny mpanakanto eo amin'ny 20 mahery eo amin'ny 25 eo izay hanapahana ny tapany marandray. Tolakandro avy amizay hay zay hamana hamanafana ny faharoy koa satria double raha io manao ny artiste taloha agnaloha ao manao koa hay afara ato taporako teto ataontsika mafana misy io e zay ny sarako zay. Fialamboly marina izany. Talenta tsy adinonay, izay koa mba isaoranay, izay mba nanome talenta, izay nasehonay. Mpikarakara tsy adino koa, izay nizara ho soa, nampitambatra anay ho ray, fa fivelomana mandrakizay. Copier-coller, fa tsy fandriagna lera. Zahay ndraiky samy mahay fô tsy poera. Tsy quoi feeling ninay boaty lera. Style-nay mandraky planète terre. Marigny ndraiky zahay fa mpiadversaire. Atrabo agnaty betsinao frère. Na boule rouge io na boule vert. On reste amis forever. Yeah. Hey, hey, no, no, way. Copie, copie, coller, copie, copie, coller, copie, copie, coller. Copie, copie, coller, copie, copie, coller, copie, copie, coller. Copie, copie, coller, copie, copie, coller, copie, copie, coller. Copie, copie, coller, copie, copie, coller, copie, copie, coller.